Miaravantsika rehetra manaraka izao fandaharana izao hoentina any Antsirabe indray tsika amin'ity fanadihadiana ity. Antsirabe izay tanànan-dranona antsoina hoe Villedô. Ireo mampiavaka azy sy ny faritra Vakinankaratra amin'ny ankapobeny no hita ato anatin'izao fandaharana lalino izao. 5 andro fara-fahabetsany ny fotoana hijanonan'ny mpizahatany amin'ny ankapobeny na ny mpitsidika ao Antsirabe sy ny manodidina. Inona no anton'izay? Manao ahoana ny sehatry ny fizahatany any an-toerana? Ny fiantraikan'ny fampiroboroboana ity sehatra ity sy ny paikady fanatsarana azy. Nitsidika toerana maromaro izahay, toerana izay isan'ny mampalaza ny faritra iny. Izany tao amin'ny centre thermal Antsirabe, ranomafana Betafo, lac Tritriva sy ny maro hafa. Nentina namalinina ireo fanontaniana ireo. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Tendrombohitra, volo samihafa, voankazo, valan-javaboary, ny kanton'ny tanàna, ny rindrin-trano, posiposy, ranomafana sy ny maro hafa. Faritra manana ny mampiavaka azy ny faritra Vakinankaratra. Eto Betafo no misy ny ravololon'i Irina Adolphe, mpanoatra eto amin'ny ranomafana ety an-toerana izy. Raha toa ka hatramin'ny 10 taona no efa nilomanosany tamin'ny fanorana, taorian'ny nanambadiany no nanombohan'ny asa teto. Isan'andro, manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny hariva no anorany eto amin'ny ranomafana Betafo. Rehefa fotoanan'ny fialan-tsasatra ho an'ny mpianatra sy ny mpiasa no betsaka ny tonga hatrany fanazavany. Mahavita olona hatramin'ny 10 isan'andro. Ho azy ny eto amin'ity toerana ity no nahafahana namelona ny vady aman-janany. Mbola 10 taona nanomboka voalohany indrindra. Dia rehefa tonga teto amin'ny toerana an-dranomafana dia nandray olona rehefa voan'ny AVC, rehefa betsaka sy nisirana izay. Atoko tsy nianatra fa tonga dia voajanahary taona ilay izy. Fitaovana ampiasana eto dia resaka urary sy savony sy mampiasa zavatra hafa. Raha ohatra izao hoe misy an'ireny tsy marary fa normal to dia manoka olona roa dia famokarana 50,000. Rehefa tena betsaka izany hoe filialy mihotratrota fotsiny indraindray mahazo filialy na 20 kilometatra mialana Antsirabe no misy any Betafo, lalana eo amin'ny 5-30 minitra raha mandeha fiara. Tsy zoviana maro ny fisian'ity ranomafana ity izay mampalaza ny Betafo sy ny faritra Vakinankaratra amin'ny ankapobeny. Maro no tahaka ny ravolon'i Irina Adolphe miasa amin'ny alalany. Misy ireo miandraikitra tanteraka ny toerana, ao ireo manoatra, ao ihany koa ireo mivarotra entana isan-karazany. Raha ny eto amin'ny notsidiana iray ity ohatra, etiana no mitantana ny toerana. Raha aman-dreny be taloha be tany izany nahita n'ilay ranomafana dia nanao azy ho dobo kely dia nandrondry zareo tao ilay izy. Nandrony dia nanasitrana, ohatran'ny hoe sitrana ilay fery dia nitatra ilay izy dia nanao trano taretra zareo fa aty aminay moa betsaka ny taretra dia natao trano taretra kely ilay izy arina henatra izany. Dia rehefa taty afara dia nirahina indray ireo ray aman-dreny ireo nahita an'ity tany malalaka be ity dia nanao azy ho tranotrano kely tahaka an'izao hitanareo izao. Dia miisa 9 ilay trano kely izany izy amin'izao. Nasitrana izany amin'ilay izy voajanahary. Dia resaka ozatra, rhématisme, goty, havizanana, izay izao no tena asany. Dia nitsetsina lalan-drà, tsetsina fa tsy tapaka. Ity aloha izao ny amin'ity doso mangamanga ity dia izaho izao ny tompona andraikitra aminy sy ity menamena ity dia mpanao masazy miaraka amiko eo amin'ny anaky 4 eo zareo, vehivavy daholo. Fa misy koa amin'ny party atsinany indray izany efa misy hafa koa amin'iny. Dia efa hafa indray ny tompona andraikitra any dia hafa koa ny mpanao masazy any. Ranomafana fandroana izay no entsoany maro ity toerana ity.
miompana tanteraka amin'ny alalan'ny ranomafana avokoa araka izay nisy rehetra atao eto na izany fitsaboana na fandroana tsotra miampy fanorana tsy mampiasa menaka savony sy rano dia efa ampy ponina mahery 3:04 sy 9 tapitrisa Velaratany 7:76 kilometatra toradroa saika mivelona amin'ny fambolena ny ankamaroan'ny ponina ankoatr'io maro ihany koa no mivelona amin'ny alalan'ny fizahantany tahaka izao no mampiavaka sy mampanintona mpizahatany ho ny faritra Vakinankaratra amin'ny alalan'ny harena voajanahary ananana ny biodiversité maro miavaka amin'ireo faritra 120 avy ity faritra ity tahaka ny ranomafana Betafo tombony ho an'ny fizahantany eto ny famfandraisana ny fitsaboana ny kolotsaina ny natiora ary ny tontolo ambanivohitra amin'ny ankapobeny fanentainana amin'ny vatana marary vanitaolana AVC sy ny maro hafa no sitrany eto amin'ny centre thermal Antsirabe olona zato isan'andro mifamezivezy eto ao ireo marary ao ireo tonga hitsidika ao ireo andro fotsiny ao ihany koa ireo tonga hitaiza vatana izany hoe karazan-droa mazava tsara araka izany mitsidika eto ireo misorokaretina sy ireo marary tsaboana nisy norvégiana zany atao hoe Rosas Smith no nanao an'le forage voalohany izy dia le traitement curatif voalohany 10 séances minimum dia 20 séances no maximum araky ny antotanisany taona 2014 dia 3:04 ireo tonga hisorokaretina raha toka 1:23 ireo marary tonga ny tsabo Centre national de crénothérapie et de thermoclimatisme ny tena anarany saingy antsony maro hoe centre thermal fantatra ihany koa amin'ny fiantsony sasany hoe ranomafana Antsirabe raha toka ny kantony tanàna manokana dia efa manintona mpitsidika maro toy ny sy ny garana Antsirabe ny forona ny taona 1370 ny firindran'ny trano manana endrika hafakely maro trano tany amin'ny fiandohan'ny taona 20 tany tafiditra tanteraka amin'ireo tolotra na circuit hisintomina mpizahantany betsaka ihany koa ny centre thermal midadasika dia midadasika ny tolotra azonay omena ireo mpanjifa izany hoe ireo mpizahatany zany na ho antsika vedatoerana ho an'ny zareo avy any ivelany satria afaka miresaka tsika ohatra fotsiny zany resaka fitsaboana ara-pahasalamana amin'le ranomafana amin'le Vichy ihany koa mandeha indrindra aloha zany dia ny bouche à l'oreille ozy ny vazaha efa teto le olona dia nahazo fasitranana izy na fahasalamana izy teto dia miresaka amin'ny olona izy na aviny na manodidina na mpiara-miasa na any amin'ny hôpitaly dia ireny ny tonga aty Tananarivo ny tena be da be faritany-Tananarivo dia miena arakaraka ny ohatray zany ny any amin'ny faritany rehetrarehetra ny région rehetrarehetra be da be ny eo amin'ny Nosy Ravavy ny tonga aty ny avy amin'ny Comore ny La Réunion ny Maurice dia misy européenne hitanareo vitsivitsy ireny ireny mandehandeha ireny surtout amin'le service préventif ahafantarana Antsirabe ny fananana harena voajanahary tahaka izao izay nahatonga azy ho tanànan-drano na ny antsoina hoe Vilto renivohitry Vakinankaratra tanàna fahatelo lehibe indrindra eto Madagasikara ary ahitana ponina mahery ny 9 sy 10 hetsy filomana amin'ny rano fanorana amin'ny alalan'ny rano sy ny maro hafa singa maro no mahatonga ny centre thermal eto manasitrana izany ohatra ny eto amin'ny bassin filomanosana manasitrana zany izy io satria misy singa minéralojika vitsivitsy zany fa tena be da be hita ao anatiny zany dia ny bicarbonate sy ny sodium zay zany mahatonga ny rano io antsoina hoe bicarbonate sodique satria ireo zany tena singa mineraly hita be da be ao anatiny fa misy ihany koa nefany singa mineraly hafa saingy ohatrany hoe trace fotsiny zany le izy ao anatiny ohatra hoe ny calcium ny fer ny chlore reny zany hita ao anatiny fa kely le izy par rapport amin'ny bicarbonate sy sodium miankina amin'ny aretina ny fitsaboana atao amin'ny ankabeny mijanona eo amin'ny 20 andro eo ny mararay amin'ny dingana voalohany zany karazany maro kosa ny fandraisana ny tananato ao zany resaka hoe lay tratran'le antsoina hoe takahitra na hoe séquelle post traumatique zany hoe rehefa tratran'ny AVC zany le olona
dia nisy zavatra napetraka iny avesenga avy eo mahita angapitsika indraindray olona le mitarika misarika ny tongony avy misy ny otrare misy ihany koa ny fampiasana ny tifitra rano ahitantsika eto aloha ilay marary tsy afaka mitsangana izy dia tsy maintsy mipetraka amin'ny fiteza sy ny hoe favorety eo zany anaovana azy le tsina hoe douche spinal dia mila motony raha matory zany mila mena force zany mena fahatanjahana le izy mba hahafahan'ilay raha tambatana zany manatanteraka ilay asa zany hoe tsy milena zany ilay vatana somary mba ampiena le pression le rano satria indraindray pression le rano mafimafy mety tsy ho zakan'ilay marary le izy misy pression kely ma zany pression faible moyenne forte dia mba somary atténuer zany forcen'le rano tamizena le izy ty zany atsony hoe tami dia ao ambadika io zany ilay marary no tifirina zany eo ihany koa ny fampiasana tany amin'ny fitsaboana fa tsy hoe tany any amin'ny toerana izay hitanana azy afaka anaovana le fitsaboana daholo fa efa fotaka voafetra amin'ny toerana misy eto ihany zany no afaka ampiasaina zany ka izy io tsy tonga dia afaka ampiasaina avy hatrany fa tsy maintsy andrahoina aloha le izy ny antony voalohany aloha zany mba hamonoana an'le bibikely raha izay faharoa mba azahoantsika n'le matière consistant zany le tena hoe fotaka marihatra izy zany iny no ilaina zany sy azahoana ihany koa n'ilay hafanana izy dia iny hafanana iny mitona an'le vertu thérapeutique ivelana Antsirabe ny ampany betsaka amin'ireo tonga manao fitsaboana hatramin'ny fianarantsoany naketo hatramin'ny taona 2018 ka hatramin'izao zany ny antony zany dia vao ny AVC tamin'ny taona 2017 26 décembre 2017 zany izy ny teny hoe ndana makany Antsirabe ny amin'ny rano mafana fitsaboana dia risy lahatra zany tamin'izay fotoana izay ny olona hoe hoentina aty ny traitement tato aloha zany tamin'izay fotoana izay dia 20 jours dia tamin'ny voalohany nandeha Sarion nandeha tato dia 10 andro monja dia nahay nitsangana nahay nandeha dia niverina nandritra iray volan'izay dia efa nahay nandeha na dia tsy tsara aza no efa nahay nandeha dia nasiny niverina hoe afaka 3 volana manao traitement dia avy eo afaka 6 mois dia izao zany 1 an zao niverenako aty dia tsy fantatro indray manaraka fa nety tamiko le izy manakaiky ny zato isan-jato hoe ireo mpitsabo ny tanindreo nahitana fivoarana tamin'ny fahasalamany taorian'ny fitsaboana teto amin'ny centre thermal fa tsara ny vokatra izay mampitombo hatrany ny tany mpitsidika avy any Antananarivo toko AVC zany mazana mampolotona zao miteny aminao zao dia izao marary dia manaraka fitsaboana tamin'ny ray volany satria ray volana sy tapany teo ampanjina foana mafy tena mafy hitako ny tsara ny fahasalamako dia nalemy zany dia hoe aty no mety amiko aty amin'ny centre thermal nao réduction ny cataplasme reto zao épaule hanche genou cheville to dia maivana mahazo hafanana anatinao mantonao fiaina hafanana dia afaka to dia maivana zany maivana fampiarana ny fitsaboana sy ny fizahantany ary atoka mahomby zany tao anatin'ny taona maro hatreto ny fizahantany anatiny no miroborobo noho ny fizahantany ivelany ho an'ny faritra saika ireo mpitsidika avy amin'ny faritra sy tanàna hafa ny tonga mijery ireo karazana toerana miavaka vitsy ireo vahiny manao izany oharina amin'ny malagasy ankoatra izay vitsy ihany koa no mijano anatin'ny fotoana maharitra tourisme teto resaka fizahantany eto Antsirabe zany eto Vakinankaratra dia toerana fandalovana foana izy hatramin'izay tsy dia mampiseto ny vahiny loatra zany ny mijanona eto lieu de passage fotsiny zany fa tsy satria ngamba ny amin'ny tsy fisian'ny ranomasina izay foana moa nalehan'ny mpizahatany eto Madagasikara mijery ranomasina anao découverte any ambanivohitra be any nefa eto mbola tsy dia misy an'izay loatra raha eto Antsirabe manokana raha eto Antsirabe ville ny olana zany dia tsisy activité amin'ilay toerana
raha anao vizity eto zany raha hijeriny eto zany ny mpizahatany dia vita ao anatin'indray andro fa mila mamorona zany izahay eto an-toerana zavatra hafa mba ahafahana manintona an'ilay mpizahatany hijanona sy mba holiana kokoa amin'ilay toerana eto Antsirabe satria be da be ny azo atao eto. Rehefa mandalo eto Antsirabe dia zavatra telo no tena matetika tsy maintsy ataon'ny olona: ny mitaingina posy, mitsidika toerana manan-tantara samihafa toa an'Andrak'iba sy Tritriva, fa ihany koa ny misotro an'ity rano visy eto ity. Ity rano visy ity dia eto an-tampon-tanàna Antsirabe ary rano gazeuse naturelle, manana ny tantarany manokana. Zany rano niofanana sy ny fikarohana vokatry ny tahirin-tsevitra tany amin'ny tranom-bakoka rehetrarehetra tany amin'ny taona 2017 tany zany fipoahana izy ity zany dia soritra volkanika. Manana ny azy kely mitokana eto amin'ity toerana ity izy amin'ity faritra io zany eto ny azy teto izy mipoaka fa iny tany amin'ny taona 2017 tany. Mirakitra tantara maro izy ity. Tsirony aloha zany dia fatatsika fa izy amin'ilay hoe eau minérale naturelle gazeuse izy zany efa misy rano, efa misy gazy voajanahary. Misy sira koa izy voajanahary. Tamin'ny 12 avril 2024 teo dia anisany voasokajy ao anatin'ny rano atao hoe biobicarbonate de sodium Madagasikara. Ny sodium fotsiny izy zany dokotera no azavaina amin'ny olona, ny sodium dia sira voalanjalanja voajanahary. Ka naman'iny io zany misy vanim-potoana mivaova ny tsiron'izy io. Misy fotoana ohatrany hoe masira be loatra izy, misy fotoana ohatrany hoe tsy dia misy sira izy, misy fotoana ohatrany hoe mamimamy izy. Dia ireny zavatra ireny nefa zany dia efa voajanahary, voalanjalanja foana, dia mety foana zany ilay izy. 100 ariary ny iray tavoahangy, samy afaka misotro amin'ny kaopy kosa ny rehetra. Za olona avy any Moramanga io dia mitsabo tena tia mamako aty Antananarivo, izy koa vao Antananarivo fa mitsabo tena tia dia mba manaraka anazy dia sady weekend kely mba sahala vakansa kely sady manaraka anazy. Dia ity rano ity moa efa malaza hoe misy visy gasy zany dia ndao mba hisotro. Mahasalamana izy ity mandevokanina tony sady ny eau minérale ary azato dia mihinana mahafana Antsirabe zany le iny tsy le visihany tony eau minérale anazy tony dia rehefa makaty zany dia ndao tsy maintsy mba makaty mihinana sotro. Mahery ny 10 isan'andro ireo tonga maka rano raha ny fanazavany mpiamina ny toerana. Zany dia azo atao fanafody vavony farasisa aretinatoko dia mandoa volo izy zany mandoa azato izy zany mitondra tavoahangy iray miaraka amin'ny olona iray. Eo amboniny misy ny dobo fandroana, rano visy ihany koa no ao aminy. Hatreto fikambanana tsy miankina na fivondrona ny olon-tsotra no mitantana azy ireo entina hikarakarana ny toerana ny ampahany vola azo. 1907 tany tamin'ny 700 zany dia efa nisy piscine teto fa zany hoe ny endriny mbola tena piscine kely dia kely izy tamin'izay aoriana lasa ny tantanan'ny commune ilay izy, tantanan'ny fanjakana zany. Dia rehefa avy eo moa nandeha ny fotoana dia 2014 izy lasa privatisena niraisin'ny olon-tsotra zany dia hatramin'izao moa zany dia piscine rano mafana natoraly zany hoe eau minérale rano visy zany mazava ho azy. Dia izy io natao ilomanosana ihany fa tsy misy fitsaboana zany aty aminay fa filomanosana fotsiny. Tsy mbola ampy ny fampafantarana ny toerana takizao raha ny faneho-kevitry ny tompon'andraikitra iray. Ny olana aloha eo zany hoe ny fahatsaran'ilay toerana zany tokony hoe manitona tsara ny mpizahatany. Eo ihany koa tokony hampahafantarina ny vahiny zany, hampahafantarina ny mpitsidika zany hoe misy zavatra ohatra izao eto Antsirabe na ohatra ny guide touristique mbola tsy dia misy mahafantatra loatra zany ilay izy. Raha miala kely kosa indray 17 kilometatra mialana Antsirabe eto amin'ny lac Tritriva, volana febroary nandalovana nanginany tetỳ an-toerana. Zara raha nisy mpitsidika roa na 3 na 5 anatin'indray andro.
tsy fotoanany fialan-tsasy satria tsy fotoanany fankalazan'ny paska tsy fotoanany fisokafan'ny fizahantany amin'ny ankapobeny izao ary io no fanazavana antony mahavitsy mpitsidika amin'ny toerana tahaka izao raha ny eto manokana dia maro ny mponina no velona amin'ny alalany ao ireo mpiamina ao ireo mivarotra asa tanana malagasy ao ihany koa ireo mpiseradia ianay mamboly eo ambany ao mamboly dia reveo randranina dia zairina dia vita dia avy midy aty mandrandrana dia manasatroka mahazo ohatrin'ny 2 alina 3 alina arakaraka ny kilo maky aty Mpona manodidina ny 2,5 alina no eto amin'ny komina Renivohitra Tritriva. Fambolena sy fiompiana ny tena asa fivelomany amin'ny mpanibetsaka amin'izy ireo manoloana ny firoboroboan'ny famokarana teraky ny fahatsaran'ny tany izay tany volkanika. Mamokatra ny tany saingy tsy ampy ny fivelomana raha ny fanazavana ary mandray anjara betsaka amin'ny asa fivelomana izay ny fanaovana vadin'asa amin'ny alalan'ny fizahantany. Mandray anjara betsaka amin'izany ny lac Tritriva. Ity tovolahy mpiseradia ity ohatra antaona maro no nanaovany ny asa ary rehefa betsaka ny mpitsidika eto dia mampiditra manala ny ariary isan'andro ny tenany. Amin'ny autre saison groupe miasa ao anatin'ny andro iray mety mahazo eo amin'ny tosia moyenne eo amin'ny 7 alina ariary ao anatin'ny ray andro par personne. Ny hankantony sy ny tantarany ary ny kolontsaina aminy no mahaliana amin'ny lac Tritriva. Tsy touristique ihany izy fa efa tafiditra anatina patrimoine antsika malagasy ihany koa. Ny raha raiky izao fahitantsika anazy izao aloha dia tonga dia fantatra hoe cratère-na volcan dia araky ny maro moa zany ireo spécialiste tonga ety manao fanadihadiana sy ny karazany dia araky ny fanadihadiana nataon'ireo spécialiste mandalo ety ireo dia hoe ny point volcan teto farany efa tany any amin'ny 700 taona talohan'ny Jesos Kristy tany. Ity lac ity manana toetra tena mampiavaka azy amin'ny lac rehetrarehetra tokoa satria rehefa amin'ny fahavaratra ohatran'izao dia midina ny rano dia amin'ny ririnina izy miakatra klasé anatina lac sacré site sacré zany izy ity dia hatramin'izao mbola maro ny olona tonga ety mangatapitahina manao joro any ambany any misy toerana spécial fanaovana azy moa any ambany any. Izay mahatonga ilay hoe fady kosofoana ety araky ny tantara napetraky ny ray aman-dreny eto tanàna dia miova loko ny ity lac ity rehefa misy trangan-javatra ratsy tranga eto Madagasikara. Raha mena ohatra izao hoe tamin'ny 75 telo andro alohan'ny nahafaty Andratsimandrava dia miova ny lokon'ity rano ity. Miova ohatran'ny misy partie fotsifotsy dia eo ampovoany misy menamena. Dia ohatr'izay ihany koa zany ny telo andro talohan'ny namay Androvanmanjaka miadana dia niova ohatran'izay ihany koa ilay izy. Dia ankoatr'izay koa mampiavaka anazy ilay tantaran'ny Ravolanta sy Rabeniomy. Taloha nisy an'ny ireo mpifankatia ireo Ravolanta ilay vehivavy zanak'Andrinda taty amin'ny faritra manodididina taty any tamin'ny andro fahampanjaka zany. Dia Rabeniomy indray tamin'izany mbola nisy ny andefo-sandrina atao hoe andefo tamin'izany. Dia mifankatia izy nefa tsy possible mihitsy ilay vadiana amin'ilay saranga tsy mitovy dia farany lasa nandeha ary namono tena tato amin'ny lac tato. Dia alohan'ny namono tena fa matotra tamin'ny tady izy dia nisautatra ery amin'ny aram-bato ambony ery. Dia fotoana vitsy tarina namono tena nisy ilay hazo anankiroa fa matotra symbole izy roa ireo. Izany ohatra ny mifankatonga any amin'ny tendrony fa matomatotra izao. Dia araky ny tantara ihany hoe raha tsongona io hazo io dia mandeha rà misy rano mivoaka. Dia nisy ilay vahiny anankiray izay nandeha lomano hanapaka an'io hazo io vérifier ilay izy hoe marina ve zany sa tsy marina. Dia nanapaka izy dia efa miverina moa izy tsy tafavoaka velona intsony fa maty eo tsy hita intsony hatramin'izao. Ankoatry ny famoronana asa makany amin'ny fampandrosoana mivantana ny vola azo avy aminy isan-taona mandrina ny 5,000 ireo mpitsidika vahiny tonga. Ny komina manontolo no mitantana ny vola azo amin'ny alalany toy ny vidim-pidirana. Mbola miditra amin'ity zany tonga dia fampandrosoana 100 isan-jato tonga dia miditra amin'ny kitapom-bola ny komina 100 isan-jato mihitsy satria arak'izay miatoka ny karamam-piasa ny inona ity izay fotodrafitrasa ilaina maika
na zay atao na maharitra ataontsika fotsiny zany nikajikajy raha amin'izay eo amin'ny 5,000 eo zay dia mety manodididina ny 5,20 tapitrisa ariary mety latsaka mety mihoatra. Ny tombontsoa voalohany aloha zany dia mamorona asa ho an'ny tanora eto toerana izy satria ireo ataontsika hoe mpitaridia mpiserady rehetrarehetra reo dia zanatany eto daholo aloha. Dia eo ihany koa misy an'ilay ankizy mivarotra ara-malagasy. Takizay ihany koa ny eto Andraikiba izay 7 kilometatra amin'ny alana Antsirabe. Maro no mivelona amin'ny alalany. Ahitana varotra maromaro amin'ny sisin'ny rano. Ary tahaka ny hita teo aloha dia ahitana asa tanana malagasy ihany koa izay fivarotana ihany koa ireo vato sarobidy na ireo sary sikotra samihafa. Miankina amin'ny tany mpandalo ety no ahafahan'izy ireo mampirovirovy ny sehatrasany. Raha atao bango tokana ahafahana mampiakatra ny toe-karen'ny faritra ary mampandroso azy ny tontolon'ny fizahan-tany. Ialana amin'izay hoe toerana fandalovan'izay tolotra maro no apetraka manomboka izao araka amin'ny politika mpanjakana sy ny fepetra raisin'ireo mpisehatra. Misy an'ilay hoe circuit zao fruits et légumes mampalaza ny faritra Vakinankaratra moa zany eo amin'ny resaka voankazo eo amin'ny resaka ihany koa ireo legioma isan-karazany dia misy circuit mihitsy mandritry ny efatralina izay afaka atao tsara amin'ny resaka ditongotra na balady na treky ny filaza azy eto amin'ny faritra Vakinankaratra izay tsy misy mpanao afa-tsy eto aminay dia afaka mitsidika ihany koa ireo tambanivohitra mijery ny fomba fiainan'izy ireo tourisme rural na fiantsoana azy amin'ny teny frantsay na tourisme villageois. Dia ireo olo ireo zany efa amenay fiofanana ihany koa izay ampitomboana ihany koa zany fiofanan'izy ireo ahafahan'izy ireo mahafantatra hoe ahoana ny fomba fandraisana vahiny ahoana ny zavatra tokony toetoetra tokony ananan'ireo olo ireo rehefa tonga any dia pitsidika analay mpizahatany. Natao hoe agritourisme resaka fandraisana ny fambolena sy ny fizahatany mpanantonana kokoa any amin'le ambanivohitra zany. Miainga amin'ny fanomezan-danja ny tontolo ambanivohitra, ireo vokatra samihafa sy ny fitrandrahana izany ho lasa fisintomana mpizahatany no tanjona raha ny fanazavana. Fanimody fanafody tsy mamela hanadino anye anadino lay Antsirabe. Tanjony fitondram-panjakana ny taona 2024 ny ampitomboana ho atratrarana 10,600 ny mpizahatany vahiny tonga eto Madagasikara. Nampahafantarina taminao bebe kokoa tamin'ny alalan'ny fanadihadiana teo indy ny mikasika an'Antsirabe sy ny faritra Vakinankaratra amin'ny ankapobeny. Ireo toerana isan'ny be mpitsidika. Mbola maro anefa ireo site touristique tsy voaresaka tao anatin'izay isan'izany ibidy Antsirabe sy ny maro hafa. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azadino azonao ataony mijery ny fandaharana ao anatin'ny tranokala tv.cool.mg ary azonao atao ihany koa ny maneho ny hevitra ao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM. Veloma tompoko.